Mahaiza manody. Nosoratan-dRandriamampianina Harilala Léa. Hovelomin'i Vantsoa. Ny Ravo. Onimihajanirina. Miaraka amin'i Faly. Rakoto. Nirina Rochelle. Nambinina Randria. Tahina Nantenaina. Bruno. Ary Ariliva. Anjariliva no nandray feo sy nanatontosa. Vita ihany lesy ny fianarantsika ry Mika. Nody vetiny ihany ity ny rano natsakaina sy ny faharetana hatramin'izay a. Eh, izay indrindra. Tonga amin'izay kosa aloha ny fotoana anatanterahana ny fanambadiana Islandy e. Aa, fa tena tapa-kevitra amin'izay izany nareo roa? Ohatray, tena tapa-kevitra ry ty a. Ary ialahy mihitsy no ataoko vavolombelona fa miomàna ialahy. Efa fantatr'ialahy ihany ange fa efa 8 taona ny niarahanay e. Ary torak'izany koa ny fotoana nifaneraserahantsika telo. Marina lesy izany e, tanteraho soamatsara e. Ho hitantsika eo izany raha mbola izaho koa no jaonina aminy. Zay lesy ry bainina fa aleo hiala kely e. Za Zay. diny koa anie ny malalako. Bonjour nareo roalahy a. Bonjour akia ndry ry Landy a. Ay, bonjour ny malalako. Mahasorena mihitsy ny mahita an'i Letty manao toy izao an. Tena namako lery saingy tsy eken'ny saiko velively ny hakany lahy an'i Landy. Tiako izy ary tsy omeko an'i lahy velively e. Dia ahoana ry Jaona? Tena adinonareo mihitsy ny fisiako a. Aleo aloha ny bandy hiala e. Okay lesy e, miantso an'i lahy any amin'ny weekend. Okay ary e. Bye ndry ry Landy a. Veloma e. Tena vao mainka mahasosotra ny mahita an'i Mika sy Landy miaraka. Indrindra moa fa mifankatia sy misangy eo imasoko. Samy niaraka teny foana ve rangahy? Nefa Mika no nisafidiany na dia efa mba nitory fitiavana taminy koa aza. Tezitra tamiko mihitsy Landy tamin'izany satria mbola niangavy taminy aho ary tena nahasosotra azy ilay teniko hoe tsy maninona fa aleo za mba ho aty amin'ny sisiny. Navaliny ahy moa tamin'izay dia hoe raha mbola tianao ny ho namako dia aza averina amiko intsony izany. Heveriko ho toy ny tsy niteny an'izany tamiko ianao. Ary tena tsy niova marina ny fihetsiny tamiko. Za anefa vao mainka tia azy tato anatiko. Ary lasa mankahala amin'i Mika. Ny fiarahanay dia tsy toy ny taloha intsony amiko fa fitiavana te hahita an'i Landy fotsiny. Allô, salut lesy ry Jaona, afaka andeha hiaraka aminay ho any Ampefy ve lah amin'ny weekend? Salut lesy e! Aleo amboariko kely ny pro-ko de miantso an'lah e! Ok ry! Fa maninona akia chérie raha mba hoe tsika roa irery indray mandeha fa tsy miaraka amin'i Jaona indray a? Fa ahoana akia? Ka hatramin'izay nge tsika niaraka foana e! Sao. Ka hatramin'izay izany ko! Fa tsy maintsy ho avy anie akia izany e! Sady za te hiaraka aminao tsy ho helingelenina. Misy fahamarinana ihany aloha ny an-dry e! Tsy tiako anefa raha hoe avy amintsika no hampisy ny elanelana amin'ny fiarahana hatramin'izay. Sady lery nge mbola tokan-tena iny e! Eny e! Izay fantatrao fa mety ary e! Nefa diniho ihany ny teniko iny a! Eny akia ry Malala fa aleo izany aloha ho any e! Fa ahoana? Efa vonona amin'izay ve ndry akia ry Malalako amin'ny fanomanana ny raharahantsika? Sady za koa tsoriko amin-dry fa tena fa te hanan-tokantrano ange e! Izany a! Elah aza moa lehilahy manana eritreritra an'izany ko! Maika fa za vehivavy e! Efa teo eo anilanao foana akia chérie a! Na andro na alina. Tena tiako loatra ndry ity ry Landy e! Efa te hifankatia amin-dry aho. Za koa akia malala a! Aleo fa ho karakaraiko ny taratasy ilaina amin'ny fisoratana rehetra. Ny eritreritro akia ry Landy a! Dia aleo atao andro iray ihany ny fisoratana sy ny vodiondry a! Mety izany ka! Ary ny mariazy? Ka ahoana mba hevitry ndry e? Sao mantsy dia manaiky be fotsiny eo. Raharahantsika roa nge fa tsy hoe anah irery e! Noho izany dia tokony olona roa no manapa-kevitra akia ry Malala a! Eny akia chérie a! Ny mariazy izany atao afaka telo volana sa enim-bolana? Hum, aleo atao telo volana fa mbola ela izany enim-bolana izany ka. Sa tsy maika indray ndry? Hum, tena maika tokoa. Dia efa izay izany no tanterahana? Izany hoe amin'ny volana desambra izany ny mariazy? Aleo amin'ny sabotsy faran'ity volana ity akia no hanatanterahana ny vodiondry sy ny fisoratana. Dieny izao dia atsofoko ireo taratasy ilaina. Humm, ny avy aminà aloha i Jaona no eritreretiko hoe atao vavolombelona e, ankoatra ny Tovo cousin-ko. Aha. Milamina izany iny fa anjarako ny manamafy an'ireo daty ireo any aminay akia. Ny vavolombeloko angamba dia ny cousinako sy ny cousin-ko. Humm, akintsika amin'ny Tompo akia ireo andro ireo ry Landy a. Avy aminy mantsy ny fitiavana ka izy irery ihany no mpandahatra e. Eny akia chérie a. Aleo amin'izay angamba akia handeha fa efa hariva koa ity ny andro. Ka ao ary aloha bisous e. Hum. Te manofisa mamy izany malalako tsy foko izany e. Elah koa. Bye. Allo lesy ry Mika. Ahoana le pro amin'ny week-end e? Efa raikitra anie lesy iny e! Sa tsy afaka indray lah? Afaka ka! Sao dia manelingelina anareo mitsam aloha e! Efa somary sadaikatra ihany mantsy aho a! Ka efa mila maka bahana kely amin'izay fa efa miova ny fiainana e! Marina lesy izany e! Fa aleo aloha iarahana ny amin'io raha tsy manana pro elah e! Sa ahoana? Ok lesy a! Heverin'ny lahy fa tsy fahoriana ho ahy moa ny mahita ny olon-tiako eo anilan'ny lahy io. Dia tsy tsapan'lah mihitsy mantsy matoa mbola sahan'lah miantso ahy. Hum, ho hitan'lah tsara fa tsy ho ela dia ho eo anilako Landy malalako ary tsy maintsy ho azoko iny. Rehefa tsy eo intsony elah dia moramora amiko mambabo ny fony e. Allô, mbola ao ve elah zany e? Tena mbola ato le ty e! Am week-end zany e! Tonga any am la any aho lesy e! De mampamangy any am landy any e! Ok ary e! Manomana ny tetika rehetra hahazoako an'i Landy ho ahy irery ary Mika e! Ary tsy ho ela an! Allo lesy ry Bolo a! Tena mila an'lah aho an! Ka afaka mihaona ve isika ry Lery a? Raha hariva izany, ao amin'ilay bar mahazatra, amin'ny 9 ora alina ny fotoana. Ny hamono an'lah ho faty aloha ry Mika dia tsy ho vitako a! Fa ny hevitra hanalavirana an'lah amin'ilay olon-tiako no eritreretiko. Ha! Lasa aloha koa aho zany a! Hay vao amin'ny enina sasany izao. Aleo hanala azy kely miaraka amin'ny bandy akama eto aloha mandra-pahatonga an'i Bolo. Ha! Salut beau gosse! Zay indray ialahy vao hita an! Salut daholo e! Masoandro miposaka indray no mampalahelo androany ry zavavy a! Koa mandio daholo izay revenareo eo e! Aza mihoatra amin'ny mety anefa a! Fa tsy nanaikitra angaha ilay sipa kelin'ny lahy no toa mba nahatsiaro anay ialahy e? Hum! Iny mantsy no toa nanadinoan'ny lahy anay ko! Tsy misy idiran'i toi zany Sylvia a! Rehefa tonga amin'ny bandy dia reveo izay eo fa aza be kôzy eo e! Marina izany Sylvia a! Aza be kôzy eo ndry fa mialà any koa rehefa s. Ah, ok ary e! Nareo koa o! Ssy mba kôzy kôzy sendra mandeha iny e! Reveko foana koa ialahy ry Jaona a! Eo aloha tohizo eo ndre fa hiresaka amin'i Bolo aho a! Kisaka kely izay. Salut lesy Bolo a! Ah! Salut chef a! Andao etsy amin'ny table mitokana etsy isika miresaka. Inona indray ny opération an'lah any? Fa misy koa manko aty ataon'lah. Aoka anefa hijanona ho antsika roa lahy irery izany a! Fantatr'ialahy ihany ny amiko fa rehefa tsy mahatana tsiambaratelo dia hain'lah ny tohiny. Ah, fahafatesana sefo a! Zao izany, ny opération fanao isam-bolana tsy miova, fa amin'ity indray mitoraka ity dia atao izay hahalalana ny nanao ny opération. Hum, fa ahoana izany sefo a? Hatramin'izay efa fana avokoa izay mety ho porofo hahalalana an'izay nanao ka zao indray sao dia efa tsy mila anay intsony ary ianao ity sefo ka! Zay koa no fafanao? Calme fotsiny elah le ty a! Tsy misy atokisako afa-tsy elah ary mbola hatramin'izao izany. Elah angaha no hivadika amiko? Humm, tsy hivadika aminao izany aho sefo a. Ianao ve no natozo anah dia. Ny toko fitaka fa ny atao no hita ry lery e. Misy olona tiako hofandrihana any ka alohan'ny hanaova lah an'io opération io aho dia mandalova aty amiko fa hisy zavatra omeko an'lah. Tsy mila be fanontaniana aho fa zay. Ny fitazoman'lah an'izany no hanomezako an'lah Bob mitombo noho ny fanao. Ary aoka tsy hisy hahalala izany na izay vazaha mpanampy an'lah aza. Mazava? Ah ok sefo a! Mazava tsara. Ndao amin'izay iref fa efa miandry ny akama isany e! Zay ve lesy elah vao miverina ry Jaona malala a! Ary efa dose koa ange ndry izany e! Mamo anao tanteraka akia ry Jaona a! Efa miandry fotsiny izay ataonao akia a! Efa ela nendrasana e! Tena sipa tsisy ilana azy mihitsy itony. Zao ve no vadiana? Mbola hafa ihany ny toa an-dry Landy ireny. Tsy reveko mihitsy rangahy zany sipa mikaoty lehilahy zany a! Dia jereo ty izy, dia miandry izay hanaovan'ny bandy azy fotsiny. Voromanidina! Omeo whisky kely lesy aloha ry Bera dia aleo entiko eo reto kaly sy ity ambiny ity a! Ianareo raha mbola hirevy dia regleo ny addition ao dia aleo aho aloha hiala haka efitrano ao ambony miaraka amin'i Sylvia. Aleo hitovy ny fahamamoana. Revy io e! Sady hanalako an'izany alaheloko izany. Ary tena hanalako azy tokoa an! Ok lesy ry zalahy a! Amin'ny manaraka indray e! Radem a! Sûr lesy e! Merci de bye e! Bon rêve sefo a! Andao amin'izay ry malalaka a! Ataovy aty amin'ny soroko ny tanan-dry ry malala a! Sakaiza manody. Nosoratan-dRandriamampianina Harilala Léa. Novelomin'i Vantsoa. Niravo. Ony Mihajanirina. Niaraka tamin'i Faly. Rakoto. Nirina Rochelle. Nambinina Randria. Tahina Nantenaina. Bruno. Ary Ariliva. Anjary Liva no nandray feo sy nanatontosa. Allô? Salut lesy ry Jaona. Efa aiza ho aiza ialahy izao? Efa an-dalana mankany lesy ah. Afaka 30 minitra raha ela indrindra e. Salut koa nareo ao ry lety e. Jaona angaha lesy izany? Eh, izy akia izany e. Efa ho avy ange hono izy. Miandry azy izany sisa? Hum. Dia tsotra loatra mihitsy ity Mika malalako ity. Raha mba fantatrao mantsy fa maniry ahy koa Jaona. Manahy mihitsy amin'ny fihetsiny rehefa mahita anay roa misangy sy mifanorika eo imasony. Tena tsapako mihitsy fa miha-tsara velatsihy amin'i Mika fotsiny izy. Hitako amin'ny fijeriny izany rehefa tsy mijery azy Mika. Mpinamana tsy mifankafohy hatrany am-pianarana moa no niandohanay telo dahy. Nandeha teny ny fotoana dia lasa nifankatia izahay sy Mika. Somary niova anefa ny fihetsik'i Jaona. Ary tamin'izy nitory fitiavana indray andro nahalalako fa hay tia ahy koa izy. Ny fisorohako ny mety ho fisehoan-javatra no antony nilazako an'i Mika fa tsy mety intsony ary tokony hisy elanelany amin'izay ny fiarahana. Tena fantatro fa mankahala an'i Mika mihitsy Jaona. Ary ny fijeriny ahy dia mbola tena toy ireny lehilahy mitory fitiavana ireny. Ary tena lasa saina be nge izany malalako izany e! Ohatran'ny tsy ety an-tany. Marina akia izany ah. Hum, ka inona ary hono ity mahalasa saina an'ity malalako ity ry tony e? Ny momba antsika roa lesy ah. Ohatray, fa angaha misy mampanahy an-dry ka? Hum? Tsy misy ka. Allô? Ay, ho avy lesy e. Efa ao ambany ao ny ankizy Jaona fa andao amin'izay hidina. Tsy misy adino a. Hum, tsisy ka. Aleo entiko iny entana iny fa toa mavesatra izy izany e. Ry Aro ndry entina. Tonga dia mandehana fa za mbola haniditra trano e. Eny ary e. Ary aza ela a. Ie. Bonjour princesse. Bonjour Jaona. Ary mbola aiza lery? Efa aty aho lesy fa mbola nanidy trano kely a. Salut lesy e. Salut. Dry. Hein? Ary aiza ny entan'lah ampidirinao anaty fiara e? Ty ndresy e. Aleo ty aho ato aoriana fa nareo roalahy avy eo aloha. Atao mantsy mba milamina tsara. Eh, zay ny tiandry. Mhm. Marina izany. Roso ary ny dia rehefa tsy misy adino intsony ny andrasana e. Rahoviana ihany ny raharahanareo roa reto no atao e? Fa efa tena te hifety mantsy ny tary a! Oay! Soa aloha fa ialahy no niresaka voalohany ry Jaona. Hum, amin'ny volana desambra izao lesy no mariazinay no atao a! Ary amin'io volana ambony io ny fisoratana sy ny vodiondry, izany hoe amin'ny sabotsy faran'iny volana iny. Efa tsy ho ela intsony ange lesy izany e! Ha! Tena efa maika marina tokoa lesy nareo izany a! Ka efa tonga kosa lesy ny fotoana a! Efa ela anie lesy izay valo taona niarahana izay e! Sa tsy izany akia ry Malala? Manontany ahy angaha elah izany? Hein! Manontany indry nge aho fa, fa angaha. Azafady akia chérie fa tena renoka kely aho teo. Fa inona ilay fanontaniana ry Jaona sy Mika? Ny raharahantsika akia no resahanay teo e. Efa nolazaiko an'i Jaona ange dia lazainy fa hoe maika be hono tsika nefa ny fotoana ary efa valo taona be izao. Efa tara ange izany e, sa ahoana? Efa maika hanoro-tokantrano izay ry Jaona a! Ary maniry anao mba hanara-dia anay. Sa tsy izany? Sûr e! Ho avy ka! Fa ny tena zava-dehibe ho lazaiko amin'lah lesy ry Jaona dia amin'ny maha namako akaiky an'lah sy ny fampitondrantsika hatramin'izay an, dia elah lesy no nisafidiako hatao vavolombelona iray avy aty amin'lah raha sitrak'elah a! Sitrako lesy a! Vonona aho e! Ary mbola ampiako tso-drano. Ah, dia misaotra lesy ry Jaona. Tena manana solon-drahalahy tokoa aho manana an'lah. Tsy misy isaoran'lah zany e! Mbola ataoko surprise ny cadeau omeko anareo amin'ny mariazy. Tongava soa ny andro malaza e! Sûr lesy ry Bainina a! Ary i Lanto tsy miresaka e! Sa mbola renoka? Andao lesy hijanona kely eto a! Sady tsena anie anio e! Aleo marina hijery zavatra any an-tsena any aloha ary e! Tena nahazo mihitsy lesy elah nahazo an'i Landinika e! Hum! Sady bikàna no tsara tarehy ary manam-pahendrena. Nanan-jara elah niantefan'ny fitiavany ka! Marina lesy izany e! Atao ahoana fa zay no anjaranay e! Fa elah angaha sao de. Nanam-pitiavana an'i Landy tokoa lesy aho fa saingy elah no safidiny ka ataoko ahoana moa e? Anjara marina ny anareo e! Mitso-drano marina sisa an! Bandy bôgôsy otran'lah zao ve lesy tsy hahita an'izay ho tadiavina? Vitsy ny toa an'i Landy lesy e! Ary tano ny azo fa sarotra ny mila. Hum, aza matahotra lesy fa manàna finoana. Ankino amin'Andriamanitra ny fiainan'lah dia Izy no hanome an'lah ze sahaza an'lah. Tch, eo le ty ny be kozy io. Landy ihany ny aly ty e. Tsy misy landy roa zany. Andriamanitra lesy eo ihany fa ny anjara safidy koa. Varian-dresaka nareo roalahy zany a! Tsy mahita ny fiverenako akory. Sao dia mbola hisy ho any aloha nareo fa ny ahy efa azoko ny ilaiko. Ie, aleo aho any. Sady hijery vue kely ihany fa tena mafana be koa izy izany a. Dia somary mailamailaka ahy ihany lah fa. Eny lesy e, ho etsy ampita etsy fotsiny ange ahy e. Tsy mijanona intsony tsika a. Eny akia. Sao dia mba hifindra eto aloha amin'izay kosa ary ndry ny malala? Aa ka. Aleo lesy zaho ato aoriana ihany a. Eo omeko bisous be dia be fotsiny elah. Mouah! Zay! Sady efa iny John. Zay aho dia tafaverina ry tia. Misy divay io a, poncho coco ary jus. Tsy fantatro ze tsakitsaky nentinareo fa ampio an'ireto pâté sy fromage ireto. Ah, aleo ataoko ato aoriana ato daholo e. Dia efa ataovy ze mety ao e. Marina akia izany e. Omeo rano kely aloha ry Malala alohan'ny handehanana dia asio tsaky kely fa. Aleo amin'ireto mofo ireto. Asiako pâté e? Mety ka! Ary ny an'lah ry Jaona inona? Aleo fa ataoko amin'ireto daholo ny antsika e. Ary ny an'i Jaona inona no sotroinao? Hum, aleo aloha andeha amin'ilay rano koa e. Mba asio fromage ty pain pâté ty e. Ay, eo ary e. Dia mazotoa daholo. Mhm. Ny ahy angamba jus no hosotroiko. Hmm. Ary tsara kosa le petit pain a. Tena mbola vaovao mikarepoka tsara mihitsy. Hmm, tena hmm, ka afaka miala amin'izay. Hmm. Ampio kely aky ny ranoko teo ry malala. Mahay indray aloha ary. Roso amin'izay zany ny dia e. Ao ary e. Tonga ihany. Lavitra ihany iny a. Hmm, lavitra aloha e. Fa andao aloha hijery toerana ametrahana fiara e. Mhm. Misy espace letsy itsy aloha itsy e. Aleo tonga dia eny. Amin'izay tsy mandeha lavitra fa misy ny rehetra ao e. Sady za zany letsy tena te hilomano kely mihitsy fa tena mafana izy zany e. Aleo ara zay no atao e. Ary mbola tsy hitako mihitsy ity espace ity zany e. Ee, vao haingana mihitsy io. Tena vao haingana io. Malalaka be izy zany a. Za zany akia ry Mika toa tia hanao basket aloha ka a. Ka andao ary hanitsana kely e. Sa ahoana lesy ry Jaona? Dia avy eo milomano. Ok ary e. Humm sady misy zatovo retsy ka afaka miaraka amintsika. Efa ela koa any tsy nanao fanatanjahantena ka tena mora vizana a. Aleo aho hiala kely fa eto izy nenareo e. Nahafinaritra lesy iny e. Tena mbola mahay miaraka tsara ihany tsika roalahy ty ry Jaona. Fa firy sy firy izy teo? Ay, dix points be zao ny elanelany. Fa na dia izany aza, tena hita mihitsy hoe efa mpanao basket ry zareo teo ka. Ie, mahay ireo nanampy antsika teo ka. Andao amin'izay reto hisakafo ka. Tena ramaka be aho izany. Hum, misy resto itsy. Nefa aleo aloha hilomano kely ka. Ka za ange tsy nitondra maillot e. Ka za koa azako. Fa efa nijery aho fa misy mivarotra eto sady misy mpampanofa koa ange e. An? Eny oa. Mpampanofa? Tsy milamina akia izany ry malala. Aiza koa re no hisy an'izany a? Zany hatsaran'ny bikan'i Landy. Tena vao maika mampiredareda ny faniriana ato anatiko marina. Ianao indray ry mpanjaka vavin'ny foko dia tsy maintsy ho ahy. Mahasosotra koa ny fijerin'i Jaona aty ka. Soa aloha fa tsy voamarik'i Mika. Amiko kosa angamba akia izay chérie fa aleo miakatra amin'izay hisakafo ka. Tsy aleo ve? Aa, mijanona eo ihany ianao raha mbola hijanona fa za efa noana. Andao miaraka fa inona ary ity e? Dray izato izy. Arakaraky ny mahatezitra azy no vao maika mahatsara tarehy azy. Fantatro fa za mandinika azy no mahatonga azy hiala sahady. Siriny mantsy za nandinika azy teo. Hum, ny tsy fantatrao ry malalako dia tsy maintsy ho ahy ianao atsy ho atsy ary efa manomana tetika momba ny hanatanterahana an'izany aho io. Avelao aloha lery hankafy farany ary ho mpindrana ihany elah ry Mika fa za no tena ho tompony eh. Ny ranony ihany no an'lah fa any vetiny. Ary inona ity mahalasa saina an'lah eo e? Sady amin'izay indray toa mirery. Mbola mahazo mijanona ange lah e? Sady maro isafidianana ihany ireto tovovavy ireto. Ô! Elah ange izany resahako izany ry Jaona e! Diso hevitra tanteraka elah. Ho avy aho e! Lasa mahasosotra ahy mihitsy ny fiarahana amin'i Jaona ity ka. Tena hitako mihitsy hoe mihatsara velatsihy amin'i Mika fotsiny izy. Ny fijeriny azy rehefa tsy mijery. Mandehana lesy nareo raha handeha fa za mbola hijanona kely e! Manaraka anareo mitsamany any aho avy eo. Mandana fa tratrako any amin'ny resto nareo e! Ok ry! Ahoana ary no hakako ny kara-panondron'i lery iny? Na ny taratasy momba azy? Na avelany any anaty fiara moa le kitapo kely iny? Ie, toa navelany any tokoa. Aleo aho ho any amin'ny parking e. Dia aleo atao amin'ny fanaovana azy ity. Ah. Ary tsy ato kay le kitapo le aza nentin'i lery indray izany. Dia nataony aiza ary? Nefa toa tsy hitako mivimbina akory lery a. Ah, aoka, mazava. Any anatin'le poketran'i Landy izany. Aleo averina hidiana ity dia arahana maso akaiky ny momba an'izay. Tsy maintsy mahazo taratasy momba an'i Lahy lesy ary Mika. Efa tsy zakako intsony ny mahita ny manalako eo anilan'i Lahy. Tonga lesy ah! Ny sakafonareo aza toa mbola tsy misasaka akory. Ary inona izany loaka ato izany? Betsaka azo isafidianana lesy ao a! Nenareo no tiako hanontaniana lesy a! Nen'lah trondro izy izany a! Ary nen'lanto toa. Amalona lesy ny azy a! Inona re izany no tiako e? Hum, toa mila ranondranony izany aho ka. Ka misy rony ange ampiarahana amin'ny laoka rehefa ritra e! Sady amin'izay indray ron'akoho a! Hum, aleoko lesy akoho rony mihitsy e! Rehefa tsy ampy dia ampiako laoka ritra toy ny henakisoa sy amalona ohatra. Hum, mazotoa ialahy rako. Ndry, toa tsy miteniteny hoa i Landy e! Mbola mankafy sakafo. Izany mihitsy. Tsara kosa ry reto a! Hum, tena tsy nanenenana sady misy karazana fialam-boly ato a! Ianareo roa ho aiza avy eo? Za mantsy rehefa avy misakafo kelikely dia andeha hanao beloty. Ary efa ela marina aho zany tsy nanao beloty e. Aleo aloha haka alokaloka etsy aloha dia andeha hiaraka amin'lah hanao beloty any. Sa ahoana akia ry malalako? Hum, mandehana nareo roalahy raha ho any fa za andeha hanao karaoke. Dia any aho miandry anareo. Dia rehefa tsy mifankahita dia any am-parking aho. Sa andraso nge. Ty e! Ty ento ny phone an'lah. Sûr amin'izany ry a! Aleo lesy zany fa le ty koa alaivo fotsiny ny porte-feuille de ataovy be dia be a! Oay! Omeo ahy aty tokoa akia le kitapo iny fa any daholo ange momba ahy e! Sady ty koa no asiako ny phone-ko. Ay, andraso ary e! Zay fa de mahazahoa ambiance be malalako a! Aleo aloha atao bisou kely. Dia nareo roalahy koa mahazoa ambiance e! Aza maro maso a! Vazivazoka izany nefa tena izy ihany koa a! Tsy misy atakaloko an-dry izany akia chérie a! Andao amin'izay le ty a! Eto amin'izay no ahatratrarako an'lah. Ary tena milay kosa ity toerana ity a! Reto ny mpanao karatra. Ndao hanantona eny letsy e! Variana teto aho marina. Ze hira tiako misy daholo. Andeha amin'izay ho any amin'ny parking. Mba efa mifiry ary izao. Oadray, ary efa amin'ny dimy ora hariva kay. Nefa dia mbola mazava be. Ah, aleo andefasako SMS Mika. Oay, tena i Landy ity mandefa message ity e. Miandry eny amin'ny parking hono izy. Ok, ndao hiala amin'izay ary e. Tena saika tsy azoko ny kara-panondron'i Lery e. Tena henjana iny. Raha tsy nitsangana ny valan-drano Lery, tsy afaka nisava ny kitapony aho. Hum. Soa ary fa mora hita ilay izy satria tao amin'ilay fermeture voalohany. Somary gaga ihany ilay bandy teo akaikiko teo saingy tsy nisalasala nanokatra an'ilay kitapo sady mody niteny hoe adinoko aty koa ity kara-panondro ity ny farany fa aleo alaiko amin'izay sady rahampitso no ilako azy. Ela be kosa nareo e! Miala tsiny akia chérie a! Andao amin'izay ala e, tsy misy adino a! Aleo eny an-dalana efa akaiky tanàna mijery hisakafoanana sa ahoana hozy nareo? Mety daholo lesy ze atao a! Ndao ary e! Tonga ity ny andro amandrihako an'lah. Allô? Mika? Aiza lesy elah zao? Mbola aty am-piasana ary ty fa ahoana? Mba te hanasa an'lah hanala azy aho lesy ry Mika. Tiako raha isika roalahy ihany fa aza mitena any Milandy manjary midongy eo iny a. Euh, tsy olana lesy ny amin'izany e. Rahoviana nefa dia aiza? Amin'ny firy elah no miala ao am-piasana fa alaiko any e? Humm, mamita asa fotsiny aho dia miala ka, asa raha mety amin'lah. Afaka adiny iray aho alaina, izany hoe amin'ny dimy sasany any ka ahoana mety? Ay, mety ka. Ho tonga alohan'izay ary aho lesy e. Ok ary e, rehefa avy eo izany. Aleo aloha antsoy ny Bolo. Allô Bolo? Aiza ho aiza le ketriky lisany rahariva? Ahoana, milamina tsara? Aza matahotra ianao patron a! Henoy tsara ary aho. Hitondra namana any amin'io toerana io aho afaka adiny iray eo. Ary ataoko izay ahitan'ny sécurité azy. Ampireveko eo lery a, dia hain'lah ny tohiny e. Alohan'ny hanaovanareo ny opération dia manatona ny table-nay eo lah, mody manontany. Hanomezako an'lah an'le kara-panondron'i lery. Dia mba alatsak'elah any amin'le toerana izay hanaovanareo an'le ketrika. Mazava? Mazava sefo a! Avy eo zany e! Zay izany le olona tiany hofandrihana. Mba iza ary izany ka? Hum, tsy te ho eo amin'ny toeran'i Lery aloha marina e. Manelingelina azy ngamba izany ko. Dia ho toy izany hatrany ity fiainana ity e. Ny manam-bola no manjakazaka sy tompon'izao tontolo izao e. Voabaiko sy eo ambany lalàny daholo ny rehetra. Za koa moa be eritreritra amin'izany io ka. Vola ihany ny anah. Vola tokoa mantsy no zotry ny fiainana. Ary ny vola no maharangahy hoy ny fitenenana e. Inona tokoa moa no tsy vitan'ny vola e. Hum, andeha amin'izay aloha hiantso an-dry zalahy dia hametraka ny planina rehetra faraparany. Ary aleo amin'izay haka an'ilay alika lahy iny. Allô? Efa ato lesy ary Mika. Miandry an'lah aho e. Ok, ho avy lesy aho. Oay. Ary ity tany ity sahady lery a. Ho avy amin'lah ny tsy mety androany. Hum, salut lesy e. Ary inona ity pro tampoka ity e? Fa zao Rajaona, Hum. mety ve raha hoe mandalo kely any an-trano aloha hanidy trano sady hanampy akanjo an? Tsy olana lesy izany ry lery a. Mba hitondrao blouson iray amin'lah ao tokoa lesy aho fa tena raizy marina izy izany a. Rehefa tonga any an-trano dia andao hiditra any an-trano dia elah no mifidy an'izay mety amin'lah a. Ie, izay marina. Mampalahelo ahy lesy elah. Nefa ny fitiavako no ambony. Lasa mahasorena anah ny mahita an'lah aza. Miala tsiny raflah a. Ah, Mandrosoa lesy e. Ah, io de fidio izay tian'lah hanaovana. Ok letsy e. Hum, Ty blouson marron ty ngamba lesy no ho entiko a. Ataovy izay mety amin'lah e, io koa misy fehy-tenda. Ok. Ça va tsara lesy amin'izao a. Aleo aloha lesy hanary mavesatra kely aho fa efa somary voky loatra aho tamin'ny atoandro fa reveko be ny laoka ka nanampy demi mihitsy ary aho. Miandalana ialahy e! Sady diovy ny kiboko fa sao tsisy asendra amin'ny manaraka a! Dia aza misalasala lesy fa reveo izay mety amin'lah. Aa, mandeha any e! Chance tsy misy ohatran'izao a! Aleo zavaiko kely hoe itsy table de nuit itsy. Ha! Permis an'i lery ity. Hum, aleo entiko ity e. Ity no omeko an'i Bolo ampiarahako amin'le kara-panondro. Eish, ok. Fa ato ve lesy izao alatsak'elah izao no mbola tsy mivoaka ihany ah? Aa, andrasako any ambany amin'izay elah ka. Ok, ho avy tsy ho ela fa mbola misaika lesy ah. Zay ve letsy elah vao tonga le. Manondra lesy noho ny vehivavy. Efa tonga lesy aho fa aza be kôzy eo lah hein. Ka aiza aloha zany ny hitondran'ny lahy ty? Zay hitondrako an'ny lahy e. Toerana mbola tsy hitan'ity zany. Masoandro miposaka mampalahelo an'io an. Oh, an? Aty Tsaralalàna ve? Tch! Fa taiza koa no nahitan'ny lahy an'ity toerana ity e, hein? Amin'izay toa somary mangingina. Nefa toa ary anatinaty tanàna? Fa resto ve ity sa casino sa espace Rajaonina fa tsy azoko mihitsy e! Le ty koa be fanontaniana. Manaraka fotsiny lah. Revo no ato ary anio no anaovan'ny lah veloma amin'ny maha célibataire an'lah. Mpitovo daholo no ato. Ary misy ny revo rehetra koa. Ndao hiditra dia hitan'lah eo ny tohiny e. Oadray marina! Tena ohatran'ireny amin'ny film ireny. Hum. Ndao hitety aloha dia avy eo mijanona ao amin'ny resto. Aty ambony rihana aty ny casino. Hum, atsy no misy ny cabaret sy ny sisa e. Ary atsy no tena tsy fahita firy sady somary miafinafina. Ah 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 ah, oka ka. Aleo lesy miverina. Tena tsy vitako ka, toa tafahoatra loatra. Eh ty e, tena sarim-bavy koa le ty. Adino ihany aloha lesy landy a. Ah, andao lesy hiala eto ka. Mandehana ary midina lah dia manaraka any aho e. Amin'ry tohatra ry midina dia ao amin'ny resto ao andrasana. Vetivety ihany aho. Tonga dia afaro izay tian'lah ao. Aza misalasala fa efa haiko tsara ny ato. Mandehana le ty a. Any amin'ny toerana misy caméra de surveillance mihitsy no andefasako an'lah. Aleo hijabaka any. Allô? Ary aiza ialahy ry Bolo a? Efa eto amin'ny resto anie za sefo e. Mikara vetivety aty amin'ny casino fa ato aho miandry an'lah. Ah, eny sefo a. Bon, ity ny kara-panondro sy ny permis a. Rehefa vita ny opération an'lisany dia atsipazo any amin'ilay toerana ireny. Zaiko fa tsy tiako milona be ato a. Lasa miala any amin'izay sao misy mahakobo a. Ah, eny sefo a. Miala tsiny lesy fa tena nahita akama taloha dia tsy namelany raha tsy nifandona kely a. Tena tsy tsaroako akory aloha hoe misy an'lah tiako. Tena milay aloha le ambiance ato e. Sady variana amin'ireto artiste mampandihy ireto aho. Fantatro ny anankiray tamin'ireo dia nanantona teto. Ha? Zany ve? Iza no fantatr'ialahy? Le bandy mpihira iny mihitsy e. Mpiray tanàna taminay tany Toamasina iny, sakaiza fahazaza. I Franck lesy no anarany e. Hay ve? Ry zalahy ireo foana mantsy no matetika mampandihy ato. Zay zany no mahatonga ny tarika hoe Franco a! Ha! Mahay ry lerony ka! Misy sipa manja kely zay koa miara-mihira amin-dry zalahy fa tsy tonga eo raha tsy amin'ny folo ora any ho any. Eh, efa nikomandy lesy ary Jaona. Hay. Sady toa haingana ihany ny service ato a. Hum, aleo aloha mikaly dia avy eo misotro e. Ny ahy steak sy crudité angamba lesy e. Ary ny an'lah inona no. Hum, steak au salade sy poulet sauce lesy no efa nafarako e. Ary inona ny boisson sotroina? Aleo atao amin'le haute qualité ireny lesy a. Efa niomana ny amin'izany aho. Ary tsy afaka handà lah. Johnny Walker no nafarako any ary nem sy masikita ary poulet miaraka amin'ny fruits de mer no tsaky atao. Hum. Dia mazotoa ialahy aloha fa efa ireto ny kaly e. Dia tena hazoto tokoa moa izany e. Elah indray dia tsy maintsy mamo an'io ry Mika. Ze tian'lah mihitsy e. Ha? Misy miantso ny finday an'lah zany a. Ehe, oay, tena ilandy ity. Vonoy lesy a. Aleo lesy valiako a. Manjary miasa saina izy fa za nge no tokony ho any e. Fa tsy ho lazaiko azy akory hoe miaraka tsika. Ay, ok ary. Allô chérie? Tena tsy afaka makany akia androany fa rahampitso aho makany e. Ka mbola miaraka amin'ny mpiara-miasa akia. Hum. Bisous ndry. Dia bonne nuit hein. Je t'aime. Zay. Ary aleo vonoina amin'izay ty. Zay mihitsy. Ary tohizo amin'izay ny revy e. Allô? Mbola matory foana ve chérie ah? Bonjour akia ry tsy foko a. Alaiko any rehefa afaka. Aa, aleo zany makany zao letsy ah. Fantatro mantsy fa mbola vizana elah. Eny ary e. Zay nge ny tsy hafozako an'ity malalako ity e. Bisous be. Miandry an-dry ah. Fa inona ny sakafo misy ao? Paty akia no ato a. Mitondrà laoka fa tena mbola tsy nanao provision mihitsy aho. Rehefa avy eo izany e. Trondro tilapia no vidiako atao laoka. Endasina dia atao saosy avy eo. Ee, dia laisoa no atao lasary. Ary inona re no atao dessert e? Aleo atao salade de fruits e. Dia ampiana yaourt. Ary inona no haniny izao maraina izao? Paty hono no mika. Aleo mitondra atody sy nofon-kena raha izany ka. Izay. Matory be angamba Mika izany fa toa tsy maheno sonnerie mihitsy. Miala tsiny akia Malala. Efa ela angaha ry ny teo? Ny findaiko moa mi-vibre dia tsy reko. Azafady moa akia, eo aloha bisous e. Raha mbola tsy mahazo aina ialahy dia mandehana aloha mitsotsotra e. Tena andeha handry mihitsy aloha akia fa valaka mihitsy e. Efa tena ela koa aho tsy nisotrosotro ohatran'iny omaly iny e. Ka mandehana ary e. Ary sao dia hokosehana? Aleo rehefa misy tsikoko akia. Mbola kelikely ihany mantsy ny ato. Aleo karakaraiko ireto sakafo ireto ary e. Vazivazin'ny lahy ve moa ho tapitra eo? Ao, bisous ary aloha e. Any an'efitra rehefa vita ny dosiko akia ry Malala. Zay fa mahazo tondry. Entiko any ny sakafo rehefa vita e. Goûter maraina? Ny sakafo atoandro kosa ampiako ndry e. Sady mahafinaritra ny mahita ny vadiko mikarakara sakafo a. Zany moa Malala ô. Zay tianao akia tiako daholo a. Hariva sahady akia ity ny andro. Tena mandeha mihitsy ange izany fotoana izany e. Za marina hoe rehefa eo akaikin'ny olon-tiana dia tena nahatsiro akia ny sakafo nataon-dry tamin'ny atoandro iny e. Zany? Hum. Aleo rangahy za indray mikarakara ny sakafo hariva. Aleo apetaiko ity mpanjaka vavin'ny foko ity. Andrasanao eo aho. Odry. Ary toa mitsangana indray nge ndry e. Hum, ka aleo akia izaho eto anilanao eto ka. Sady mahafinaritra ahy koa ny mahita an'lah mahandro ohatr'izao. Inona no anampiako ny malalako? Mihinana no anampianao ahy. Ianao ty a! Ee, tena tia ka. Mijery fotsiny. Tiako anie ty Mikako ty e. Tena mamiko mihitsy. Tsy misy mahasolo anao ato am-poko. Marina anie izany e. Izany? Ie. Eo ataoko bisous kely mihitsy fa tsy aritro ny mahita anao somokotra mikarakara toy izao. Ndry koa ny ange ka tena tiako be e. Tsisy afaka hanala ny fitiavako amin-dry ato am-poko na ny fahafatesana aza e. Ho toy izao hatrany akia ny fiainan-tokantranontsika. Hifanampy dia hifankatia, hifanoro sy hifanaja. Misy adinonao dia ny tena zava-dehibe. Miara-mivavaka akia ry malala a! Izay indrindra. Ny fitiavana ange no lehibe indrindra e! Ary tsinontsinona izao rehetra izao raha tsy teo izy. Marina mihitsy izany. Ary mahay manao saosy be kay elah a! Aleo entiko ny kovera fa ny sakafo entin'lah. Hum, manitra ery izy izany. Ary toa efa nahavita sakafo maraina sahady elah? Euh, bonjour akia, euh, ça va? Bonjour elah. Fa tamin'ny firy elah nifoha? Efa ela akia nifoha. Rehefa avy nandinika ny hakanton-dry teto aho dia tapa-kevitra ny hampiadana sy hanome fitiavana an-dry mandra-pahatapitry ny androko. Eh, tiako loatra ndry ry Landy malalako a. Isaorako ny Tompo nanome an-dry anah. Za koa tena tia anao ry Miky a. Fitiavana toy ny lamban'akoho ny antsika ka faty no isarahana. Eh, mazotoa akia. Fa hono a? Hmm? Ndry moa misotro kafe? Mm, ie. Misotro tsindraindray raha misy ronono. Mahamerika izany vary sosoa izany a. Ahatsiarovako an-dreniko akia ity laoka kitoza nataon-dry ity. Ah, misaotra akia ry malala. Mamy iny fiarahana iny. Eh, ka misaotra tena ange ndry raha misaotra ahy e. Toy izany koa raha hoe misaotra an-dry fa. Misaotra antsika ary e. Ka andao amin'izay hiomana ary fa ho tara eto ka. Allô Landy? Tsy afaka mandalo any amin-dry aky fa mbola misy zavatra ataoko a. Zay fa mazotoa. Eny ary e. Fa misy inona ary no toa hafahafa izany ny feo an'i Mika? Tonga dia hody izany aho hariva. Efa lasa zatra Mika mihitsy aho. Toa tsy andriko ny hahavitan-draharahanay raha anay mipetraka. Rehefa tsy miantso ahy izy rahariva dia hantsoiko na dia ny handre ny feony sy hanao bonne nuit azy. Allô Jaona, manao ahoana lesy e? Salama letsy e, inona ny vaovao? Toa miantso harivariva fa misy inona? Ka aty amin'ny polisy lesy aho io miantso an'lah izao a. Tany am-piasana aho no nalaina. Oay, fa ahoana? Mahereza aloha dia aza mikoropaka loatra e. Misaotra an'lah lesy ry Jaona. Tsy haiko raha fantatr'ialahy fa nisy namaky ange ilay casino nandehanantsika omaly iny e. Tsy haiko sa ilay teo akaikiny. Ary toa hoe naratra ilay sécurité tao ka hoe any amin'ny hopitaly. Fa ny mahagaga ahy dia hoe nahoana no za irery no voantso aty? Sa ialahy koa nahazo convocation? Hum, naharay koa izay ka. Izay nandalo teny dia nahazo avokoa. Za ve hiteny amin'lah hoe tsy nahazo? Za mihitsy aza nandetika an'lah any. Ny tena mahasorena ahy nge dia tany am-piasana mihitsy aho no nalain'ny mpiray e! Dia izao miandry ny fanadihadiana izao. Aza mbola miteny an'lah nge lah aloha ry Jaona a! Mino aho mantsy fa mandalo fotsiny izao. Matokisa elah e! Mandalo fotsiny ahoana? Elah indray dia tsy ho afaka intsony raha tsy ataonany maro letia a! Ary aiza ihany ary ry zalahy mpanao famotorana? Ohatran'ny misy tsy milamina. Raha izao ange no mitohy toa tsy ho afaka eto aho raha tsy maraina e! Fa ahoana mihitsy ary? Oay, iny eny le kaomisera. Monsieur Mika. Eny kaomisera. Miala tsiny izany fa tsy manako lazaina firy amin'ny CA a. Porofo tsy azon'ny se lavina daholo ny hita tany an-toerana, izay manameloka an'i se tanteraka. Sady hita tao amin'ny caméra de surveillance ny nandalovan'i se tao, atsasak'adiny mialohan'ny fanafihana. Ary saika nanamarina an'izany avokoa ny mpiasa tao. Ary ny farany dia ity, jereo, jereo, an'iza ireto? Oay! Ary toa ny. Kara-panondroko sy ny permis-ako? Fa ahoana izao kaomisera? Ny asa ratsy lesy misy farany a! Ela nitoratorahany saika nahavoa masomangatra. Efa ela nanaovan-dratsy ka adino mbamin'ny entan'lah. Ary aza be resaka eo intsony fa tsy afa-miala intsony ange lahy ity e! Laviko tanteraka ny fanamelohanareo ahy sefo a! Tsy laviko aloha fa nandalo tany aho. I Jaona namako nitondra tany, ary tsoriko aminao fa toerana mbola tsy nandehanako mihitsy tany. Ary tsy nisaraka tamin'io namako mihitsy aho. Izy ara no nanatitra nody. Fa ny fanontaniana tiako apetraka aminareo dia hoe anisan'ny nahazo convocation taminareo koa ve io namako io raha tsy mahadiso? Tsy mahafantatra an'izany izay lty a! Elah no tratra ary manameloka an'lah daholo ny porofo hitanay. Dimy taona tsy latsaka aloha. Ary mbola mety ohatran'izany ary raha sanatria tsy avotra ny an'ilay sécurité ny vonoan'lah. Fa inona ary ity e? Fa ahoana e? Ha, tonga dia eto any io ry zalahy a! Any am-ponja ialahy no miandry ny fitsarana. Fa ahoana sefo a? Aa, aleo aloha mba hiantso ny fofombadiko e! Manana zo hanana mpisolo vava koa ange aho e! Fa ahoana e? Tsy misy fa ahoana lty a! Hum, aleo omeko finday ihany lah aloha intsony laza ny fofombadin'lah zany. Mika, fa nisy inona e? Fa ahoana izaho? Tena tsy mazava amiko. Tena tsy tantiko akia ny mahita an-dry toy izao ry Malala. Tsy fantatro intsony izay anton'izao. Raha araka ny fahalalako azy anefa dia tetika efa voaomana handetehana ahy ve? Ary iza anefa mety hahavita an'izany e? Dia inona koa ny antony? Ny zavatra angatahako amin-dry fotsiny, mivavaha mafy mba hahazakantsika an'izao sedra izao ry Malala. Oay, i Neny Jaona. Courage lesy fa efa manao an'izay azoko atao aho nafahana an'lah ato a. Efa naka mpisolo vava ho an'lah aho. Misaotra lesy e. Elah sisa ny fanantenako ry Jaona. Fantatr'elah tsara ny tena zava-nisy. Mbola maizina amiko lesy ny zava-drehetra miseho a. Ny hany angatahako amin'lah fotsiny dia izao. Aza avelan'lah ho irery landy raha sendra. Raha sendra maninona e? Mika, tsy rariny akia izao a. Dia ahoana ny fanomanana ny raharahantsika? Ary ny tsy fantatrao dia efa mitoe-jaza ange aho e. Efa manan-janaka tsika ry Mika. Ah, ah, Vita hono lesy ny ora famangiana a. Zay lesy ny hafatro amin'lah. Jerijereo lesy landy a. Ok lesy a. Courage e. Veloma akia malala. Ary aza manary toky. Veloma Mika. Hivavaka ho anao aho. Mba iza loatra re no nahatonga an'izao e? Mpiara-miasa ve? Dia iza nefany? Ary inona no antony? Courage lesy e. Aza matahotra elah fa ho karakaraiko tsara ny anjeliko. Ary elah indray dia aza manantena ny hivoaka eo intsony. Dimy taona rakely lesy mihaona a! Resaka fotsiny izany hoe mpisolo vava izany. Ah, ndao amin'izay akia ry Landy e! Mahereza akia. Andeha hiresaka amin'ilay avocat aho rehefa avy eto, ary hitondra azy aty. Misaotra amin'ny fikarakarana ry Jaona. Aza matahotra akia, hanao an'izay azoko atao aho. Aleo ateriko ndry fa toa mbola fenofeno be a. Aleo hisotro zava-pisotro eto aloha. Raha misy tadiavin-dry dia eto aho. Antsoy aho na andro na alina. Misaotra ry Jaona. Aleo aho aloha irery anio fa tena tampoka tampoka ny zava-miseho. Mandra-pihaona e! Aza dia be eritreritra loatra akia. Sao maninona maninona eo ndry ka hiampy indray ny adin-tsain'i Lery. Marina izany. Mana-namana tokoa manana anao. Mandra-pihaona. Mandalondalo ihany aho milaza vaovao e! Aleo hilamina aloha lesy a! Sao sirkilandy eo hoe za ihany ny anton'izao. Eh, mahereza akia. Inona ary izao zavatra mihatra amiko izao? Andriamanitro ô, ampio aho hanaiky sy hahazaka an'izay fitantananao. Ianao irery ihany no hany tokiko. Ianao irery no mahalala ny zavatra rehetra ka omeo hery ahy fa aza avelanao irery na dia tsy mendrika aza. Dia tena tsy afaka mihitsy maika fa mamita sazy dimy taona eny am-ponja. Nanameloka azy avokoa ny porofo ka tsy afaka niala izy. Soa ihany aza fa tsy maty ilay sécurité fa raha tsy izany angamba dia tsy latsaky ny 10 taona ny saziny. Ary ny tena mampalahelo ahy dia tsy hanatrika ny fahaterahako akory ity rain-janako. Ary efa handray dimy taona aza ny zanakay vao hahita azy sy ho hitany. Jaona no mba lasa mifanerasera amiko matetika. Tsy nahalala velively an'izany fitondrako voky izany Jaona. Za koa tsy nampafantatra azy. Mamangy amin'ny isan-kerinandro any am-ponja aho. Ary fifampaherezana no tena andanianay ny fotoana hihaonana. Ny mahagaga kely dia tamin'ny fotoana voalohany iny ihany hono Jaona no tonga namangy azy. Lasa izay ny roa volana. Tonga toy ny mahazatra izy fa ny mahagaga ahy dia izy somary nisy vovotaoka. Mandrosoa e! Manahoana Jaona? Ndry? Ary toa. Manahoana akia ry Malala a? Eo ry Jaona a! Miala ka! Aza ahilika ao ary Landy a! Aza ahilika ny bandy e! Ianao ihany no nahatonga an'izao. Modianao fanina fotsiny ny bandy hatramin'izay. Miala tsiny aminao ary Jaona a! Ok enao aloha mandeha fa tena. Andeha ho aiza e? Aza mifandroaka a! Miangavy anao ary Jaona a! Miangavy, miangavy. Za angaha niangavy anao mba hanasianao vidiny? Radio Don Bosco. Hono hoa! Mialà ianao ry Jaona a! Eh, Marary anie izany ataonao izany e! Kay! Marary hoa! Fa ny nataonao ahy tsy marary e! Hono hoa! Izao ve no tokony omenao an'i Mika? Mika? Dia mbola iny gadralava iny ve no anilihanao ahy toy izao? Tadidio fa tsy mivoaka any iny raha tsy dimy taona a! Ianao izany e! Dimy taona! Raha azoko atao aza mampitombo 10 taona na 20 taona eh! Na ho mandra-pahafaty aza e! Dia ataoko a! Eh! Andray ry Jaona! Dia sanatria ho... Aa. Eny ry mpanjakavavin'ny foko a! Elô no anton'izany. Andray! Raha nanaiky ny fitavako anao a, dia tsy nisy an'izao. Dia sahanao ve? A! Sahanao! Sahako noho ny nandavanao ny fitiavako e. Izay nandrata tokoa ka nahatonga ahy ho toy izao. Tena tsy... Tohizo ny teninao e. Tena tsy vanona tokoa alo ianao a! Ary miankina aminao ny hahatonga ho vanona na mbola tsy ho vanona. Sa tsy izay akia ry malala? Milahy ianao ry Jaona a! Marikoriko. Tsy nampoiziko ianao no nahavita an'izao. Dia efa ampoizy izy izao e! Ary avia aty akaikiko aty fa tsy misy mika hiaro anao intsony akory eo a! Mbay! Avia oa! Manginy ty! Rehefa tsy hanaiky mora dia inona ny ty? Vonjeo e! Aza mikikiky eo ah! Vonjeo! Tsy misy handre anao eo. Efa ela no nandriko anao ry malala. Ary avelao aho mba hankafy e. Hatramin'izay aho nataonareo simika nilendalenda fotsiny. Mifona ry Jaona. Ao e! Matahora an'Andriamanitra. Mangina! Vonjeo! Aleo tapenana mihitsy ny vavan'ity. Kay, marary, manaiky ity. Inona ity? Ale aza torana sa eh, aza hitako. Aleo aloha henoina ny fitepon'ny fony. Eh, torana fotsiny ity ka. Ary aleo fatorana amin'izao. Aleo entiko any an'efitra fatoriana fa tsy. Mm. Ah. Eto am-pandriana eto no anaparako ny vilako. Ary aoka aloha voazina. Mm. Ah, aleo aloha hijerena ranomanitra. Eh, ity eto ka, ity eto misy. Ha! Efa nahatsiaro tena. Ary aleo asorina ny tampom-bavany. Mifona ry Jaona. Aza ataonao ohatr'izao ahy e. Fa inona moa no tokony hifonanao amiko e? Fa angaha nisy fahadisoana nataonao tamiko? Tsy. Aza be kôzy eo a! Aleo averiko ihany ity tampom-bava ity. Zao no ataoko anao, maneke mora fotsiny ianao de milamina isika. Azo? Ary aleo soloina akanjo tsaratsara reto. Ha! Aleo retsy akanjo mandry retsy. Zay. Mahafatifaty ery anie zany malalako zany e. Ary aleo esorina ity fatoram-bolo ity fa aleo hisarakorako toy izao ny volonao ry mpanjakavavin'ny foko ah! Zay. Ary aza mipitrapitra toy izao moa e! Antsika roa ny tontolo andro anio ry malala. Aza matahotra fa tsy hahataoka an-tery akia ry malala. Radio Don Bosco. Eo aloha hendry tsara fa andeha hikarakara ny sakafontsika roa aho. Efa nomaniko akia izao fa efa ela niandrasana loatra. Tsy mamy velively akory aho, misotro fotsiny ah. Tena marina izany e. Tsy zakako intsony fa mila ovako ny foko ny tia anao mangina. Nampijaly ahy loatra ny fitiavako anao ry Landy ah. Nitalaho taminao aho fa tsy noraharahianao. Tsy fidiny ahy ny manao anao toy izao fa fantatro mantsy fa tsy hanaiky ahy mihitsy ianao fa iny mika mika iny foana anie ianao ka vao mainka mampisendoatra ahy. Ary tsy mamy toaka aho fa mamo anao tanteraka ka aza omena tsiny. Mijery anao fotsiny ary aho izao dia efa safonondroky ny hasambarana ka vao mainka fa aleo hilamina dia hiseso ny fitenenana. Eo anao fa aleo aho hikarakara ny sakafontsika. Ba kely aloha. Mouah! Zay. Andriamanitra ô, aiza ianao? Aza omenao zioga tsy zakako ahy re. Ha! Hendry tsara kosa ka. Aleo aloha safosafoana. Ndry tiako anie ianao ry Landy a. Omeo toky aho fa tsy ho be kôzy na hikikiky ianao de ho esoriko ity tampom-bava ity. Hay, avela eo eo izany? Rehefa ho fahanako anefa ianao tsy maintsy ho esorina ity ka aleo amin'izay esorina e. Vita ny sakafo ry malala, aleo vahana ity tampom-bava ity. Zay. Mba matahora an'Andriamanitra ry Jaona. Ny namahako ny tampom-bavanao anie tsy hiteny fa toy izao e. Sy hisakafo. Ao, eo amin'izay fahanana. Hendry tsara hoa. Ianao ihany no mahatonga asiaka anie. Ka aza terenao handratra anao ary Landy a! Ah, tsia! Maneke fotsiny ianao e! Maneke fotsiny ihany. Mika! Ao! Mika! Mampalahelo ahy ianao. Olona tsy mandre anao akory no antsoinao. Za anie no eto izao e! Mika! Mbola tsy tonga saina ve ndry e? Sa mbola tsy mifoha tsara? Za Jaona no eto ry malala. Za. Jereo tsara. Za Jaona tia an-dry ary vonona ny hampiadana an-dry. Mba bôgôsy ihany anie ny bandy e. Eo anie, jereo tsara e. Sokafo hoa maso. Ndry ihany anie no mampasiaka ahy e. Ary eo amin'izay fanana. Zay! Ao, sokafo tsara ny vava. Ah, tsy noana aho. Radio Don Bosco. Eo ary ny mijery ahy mihinana. Mm, tsy hisotro koa zany e. Tsy aleo ve akia miara-misotro de mitovy ny revy avy eo ah. Sa eo misotro kely akia ry malala ah. Zay. Mbola ampiana? Ok ary zay e. Aleo lefitra fa hivadika biby ity rehefa mamo eo. Sao manimba ny zaza ao an-kiboko ny herisetra. Mifona aminao ary Mika. Eto an-tanan'ny biby masiaka aty. Mitsinjo ny aiko sy ny ain-janatsika ka tsy maintsy manaiky satria toy ny bibilava sy nambotra ankizy aty. Tsy tanana ma, tsy tongotra hitsipaka fa dia miandry ny rariny eto. Voky aho zay ka manontany anao farany. Hihinana amin'izay e? Ie, vaho ny tanako fa aza fahanana, aleo amin'izao. Ha! Zay ahay! Tiako loatra anie ianao ry Landy e! Tsy te hampijaly anao izany aho. Aleo fa vahako ny tananao ry malalako, zany an! Ty ny sakafonao. Ty ny desera. Eo misotroa kely amin'ity whisky ity ry. Aa, aleo aho amin'izao ry Jaona. Miangavy anao aho tsy hanery ahy hisotro an'iny raha tena tia ahy tokoa. Eh, tena tia tokoa. Ah, tsy blème izany e. Na hisotro ianao na tsia. Eo amin'izay, aza sakananao aho fa ahy ianao. Ah, avelao aho hankafy anao. Radio Don Bosco. Zay. Tiako loatra ianao ry Landy a. Sakaiza manody. Nosoratan-dRandriamampianina Harilala Léa. Novelomin'i Vantsoa. Niravo. Onimihajanirina. Niaraka tamin'i Faly. Rakoto. Nirina Rochelle. Nambinina Randria. Tahina Nantenaina. Bruno. Ary Ary Liva. Anjary Liva no nandray feo sy nanatontosa. Thank you.